Tomboko lasy tomboko vavy miarahabantsika rehetra manaraka an'ity chaîne ity ary toy ny mahazatra azadino ny miabonner ny chaîne antsika ary apetrahony commentaire raha ohatra ka misy sosikevitra na fanontaniana tianao omena na tianao antanina. Zay ary ny oela tompoko lasy tompoko vavy ny ela tsy maintsy nidiavina ndao amizay isika hiditra amin'ny tena votoatin'ny resaka ataontsika androany. Androany isika iresaka mikasika any Ralambo Emile. I Ralambo Emile dia nanomboka tamin'ny taona 1977 ka hatramin'ny taona 1980. I Ralambo dia teraka teto Antananarivo tamin'ny taona 1977 ary naty tamin'ny taona 1980 teto Antananarivo i Emile Ralambo no maty rehefa niaina nandritra ny 420 taona. Iza tokoa moa i Ralambo Emile? I Emile Ralambo dia taranaky ny zanadalamo. Nianatra tao amin'ny sekoly anglisy Ambodijatovy Atsimo izy ary anisany ireo ankizy matsilo saina sy kinga ka nahazo ny fahazahoan-dalana mampianatra tamin'ny taona 710. I Ralambo Emile dia manana ny rahalahy izay antsoina hoe Albert Rasamuely sy i Joseph Razafitseheno. Saingy tsy dia fantatra ary tsy dia nalaza loatra firy tahaka ny Ralambo ireo rahalahin'ireo. Ary ireo rahalahin'ireo dia mpanao hosodoko tahaka any Ralambo ihany. Tsy nisy nampianatra fa nampianatena hatrany i Ralambo Emile. Ny fandinihana ny natiora sy ny famerenana ireo hosodoko malaza ireny no nahaizan'i Emile Ralambo nanao sary hosodoko. Tamin'ny taona 770 dia nanomboka nanatsara sy nanamafy tsikelikely ny fahaizany mandoko izy ka nivarotra ny sanganasany sahady na dia mbola mpianatra aza i Ralambo Emile. Rehefa vita kosa ny fianarany dia lasa mpampianatra tao amin'ny sekoly missionnaire protestanta i Emile Ralambo nandritra ny 30 taona mahery tao fianarantsoa. Ary taty aoriana dia nifantoka tanteraka tamin'ny hosodoko i Emile Ralambo, vahiny miasa sy mamitahiraka teto avokoa no tena mpividiny asantanany Emile Ralambo. Araka izany, tsy mahagaga raha mandravaka sy manaingo ny trano fandraisam-bahiny ireo tokantrano maro ny asantanany sy ny hosodokony sanganasany Emile Ralambo toy ny any Frantsa, Norvège, Angleterre sy ny Amerika sy ny sisa tsy voatanisa. Nanambady i Emile Ralambo ary Razanatsoa no anarany vadiny. Nananjanaka 5 izy ireo ary zafikely isa 420. Olona tia tanindrazana tokoa raha i Emile Ralambo. Fa talohan'izany dia nandray anjara tamina fampiratiana maro teto Madagasikara sy tany ivelany ihany koa i Emile Ralambo. Nahazo ny médaille d'or teto Antananarivo izy tamin'ny taona 2017 ary koa tany Vichy ny taona 1970. Misy amin'ireo sanganasany no voatahiry ao amin'ny musée any Versailles, misy hafa ihany koa no nandravaka tamin'ny Festival des Arts de Dakar tamin'ny taona 1970 raha tsy diso aho. Ankoatr'izay dia nahazo ny médaille d'or i Emile Ralambo tamin'ny taona 770 nandritra ny hetsika foara d'Antananarivo sy tamin'ny Palme Académique tamin'ny taona 570. Ary ny mérite de Madagascar sy ny médaille d'honneur de travail no hazony tamin'izany. I Ralambo Emile, raha vo Ralambo Emile no asiandresaka dia tsy azo tsy hita ary tsy azo udina tsy hore fa i Emile dia anisany olona tia tanindrazana tokoa ary taty aoriana dia nalefa sesitany tany Nosy Lava izy ny taona 570 hatramin'ny taona 870 tamin'ny vanim-potoanany VVS. Maty i Ralambo Emile tamin'ny taona 370 tao Antananarivo i Emile Ralambo rehefa niaina nandritra ny 420 taona. Zay ny amin'ny tantarany Ralambo Emile izay tantara fohifohy vitsivitsy no ezahina nofintinina fa mbola ho tohizantsika amin'ny manaraka ny tantara mikasika any Ralambo Emile.
Zay warny wela tompoko lasy tompoko vavy dia mankasitraka atsika jiaby nahagatra ny hainy vidéo hatram farany dia ety ampamaranana dia mbola entaniko kely ianareo iabonné ny chaîne YouTube ary asio j'aime ny vidéo azadino ny mametraka ny commentaire raha ohatra ka misy sosikevitra na misy fahalalana tianao hozaraina sy ny zavatra hafa ohatrohatran'izany. Zay warny wela tompoko lasy tompoko vavy ny ela tsy maintsy ny diavina hametra beloma za amin'ny manaraky indray fa veloma vetivety ciao ciao gaby oui yeah.